Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manulchana ni le JT. La vache qui rit, Manulchana ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Essence de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alakamisy 2 septambra raiky amby roapolo sy roa arivo miarahaba tompoko fantafiaraka aminao indray eto amin'ny logité anomboana ny fiarana ny fanomezananao ireo lohatenim-baovao. Ny lalana ny fividianana tapakila teny amin'ny ANS Ampefilo efa feno ona ihany koa teny amin'ny Mahamasina ny andro ny fisokafan'ny vavahady. Makety ny kianjany baria vita amin'ny voamaina, sanganasa hafakely vita tao anatin'ny efa-bolana. Anafatra vaksiny Johnson & Johnson navady tapitrisa ny fanjakana malagasy. Miankina amin'ny fitsanganan'ny biro vaovaon'ny olonavitry ny mpanao gazety ny fanendrina ny osombitenany ao amin'ny Sony, hoy ny tale jeneraly serasera eo anivon'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Andao hidirana avy hatrany ny alahona. Tonga ny lahatra vao maraina hividin'ny tapakila hiatrehana ny lalao izao arivo izao ireo mpity baolina kitra teny amin'ny ANS Ampefilo tena toerana ihany koa no fanoloana ny tapakila efa nozarana mialoha tsy misy fitombo-kasian'ny CAF efa nitandahatra teny Mahamasina anefa ireo nahazo ny tapakila nozarana nomboka ny 20 aogositra ny andro ny fisokafan'ny vavahady fanadihadiana eo amin'ny rindran-tsary ny kasambola manana. Filarambe ny mihazo ny tokotany malalaka ny ANS Ampefilo androany maraina. Toerana natokana hividiana tapakila ahafahana mipetraka amin'ny tribune ao anatin'ny kianja bare. Niazakazaka ny vidin'ny tapakila ny mpankafy mba hanomezana antoka fa ho tafiditra soamantsara ao anatin'ny kianja. Mandritra ny lalao fifantsahana eo amin'ny bare sy ny écureuil miady ny tapakila hiatrehana ny mondial 2020 sy 2020. Inona no nanosika hoe aleo tonga dia mividy tapakila fa tsy makany le tapakila gratuit? Satria efa niomana mihitsy zany hoe endrasana an'le Benin sady mba hijery amin'ny Mahamasina koa satria samba mba hijery an'izany terrain manara-penitra zany. Mena le lazalaza tenin'ny olona manahirana dia aleo ny tena mihitsy mijery. Zanako moa efa bariara teo fa izy tsy voanso tamin'ity Ramberson toavina azy ity na didy kely. Dia mahabary zany dia tsy maintsy manotrona foana ny dadany satria mety mbola voantsy izy manaraka dia mijery anotrona ny ekipa pirenetsika amin'ny hery anazy. Izay no tena antony nankanesana aty zany. Mandritra izay dia tsy Mahamasina efa nilahatra ihany koa ireo olona tonga hijery ny lalao, efa niomana ara-tsakafo, tonga vao maraina namonjy filaharana. Ny tapakila voalohany nozaraina nanomboka ny 20 aogositra nefa no teny ampelantanan'izy ireo. Efatra amin'ny efatra maraina zao zay ny teto. Satria ny fampanantenana tamin'ity zavatra androany ity dia zay billet efa azo tamin'ny sabotsy sy lahady latsinainy dia afaka miditra daholo amin'ny baolina izay atao androany. Dia ireo vahoaka rehetrarehetra ireo zao dia miandrandra n'izany daholo ka engany mba tsy hivadika amin'ny teny ny fanjakana sy ny filoham-pirenena fa mba hoe ireo vahoaka izay efa nahazo tika dia mba tsy ho diso anjara amin'ity lalao androany ity satria ohatra mampisavorivory saina ny fahitana olona maromaro mitondra tapakila izay hoe avy any Ampefilo. Nefa raha ny marina tokony reto le olona efa milahatra hatramin'ny maraina ary hatramin'ny sabotsy reto zany efa tena nandamy mondry kely na 10 taona. Dia tamin'ny enina ny tonga tety. Dia efa nahazo an'ilay ticket tazanonak'an'ilay izy? Nalaina tety tamin'ny lahady. Dia zao zay miroroa be ny saina efa ohatran'ny efa misy billet zazo satria hoe soloina le billet
totra nefa nisy nan'olondray any ampefiloha dia izay mbola taraiky eto foana tsy hitanay izay marina treto. Misy toerana manokana nanakalo ny tapakila Tranay no tapakila misy nety fitomokase an'ny CAF teny amin'ny ANS Ampefiloha. 3 arivo ny tapakila Alovola ao amin'ny ity lalao ity ary 7 arivo no nozaraina maimaimpona raha iala no mpanatrika ny lalao nankantoavin'ny CAF. Iantsoroan'ny fitondram-panjakana nilany amin'ny fandehanan'ny Barea any Tanzania hiatrika ny lalao faharoa ny 7 septambra izao. Tery dia tery ny fotoana ho an'ny ekipam-pirenena ho ny mpanazatra Rabesandratana Eric na dia izany aza anatin'ny angovony tsara ireo mpilalao amin'izao fotoana. Ny andindiny makasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Doda Rajaronjato. Tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity naharesaka ny disadisa misy eo amin'ny federasiona malagasy mizan'ny baolina kitra sy ny fitondram-panjakana. Nampitsahatra tampoka ny fizarana tapakila ny CAF, nanambara fa tsy azo atrehana ny lalao eo amin'ny Barea sy ny Écureuil eo amin'ny Kianja Bare amin'izao fotoana. Foana ny kitapom-bolan'ny FMF raha toa ka tokony eo ambany fiahiny avokoa ny fandaniana rehetra amin'ny ekipam-pirenena. Manao zavatra moa tsy mora. Ny zavatra tena zava-dehibe aloha voalohany indrindra dia azo mampanantena anareo zany fa milamina ny volanay makany a Tanzania. Io zany dia rahana miasa akaiky amin'ny fitondram-panjakana satria hitantsika mbola tsy manana vol raisam-pirenena misokatra tsika zany vol commercial mandeha matetika dia tsy maintsy nijerevana ohatrany natao tany a Bahirdar tany a Ethiopie. Zay ny fanjakana moa zany dia miara-misalama amin'ny fédération amin'ny fanatanterahana zay zavatra fa eo am-pikarakarana ny satria tsika zao miazakazaka tena miazakazaka ny fanomanana dia ao amin'ny fijerenan'izay daholo ny amin'ny lafiny rehetrarehetra ny transport. Marina misy ny fanontaniana hoe mba hisy ny filaminan-tsaina dia mampanantena anareo zany rehefa nampanantena fitondram-panjakana fa anao zay ho afany ohatr'izay koa ny fédération fa tsy maintsy mandeha zay zany aorianan'io lalao io aorianan'ity lalao ity zany hoe tsy ny 2 zany zay mandeha fa le 4 satria mila miankina amin'ny vokatra zany io ahitantsika hoe ohatry ny ahoana satria mbola misy fandaminana hafa ihany koa ankoatran'izay. Lalao faharoa atrehan'ny Barea miaraka amin'ny Tanzania ao anatin'ny vondrona J. I Tanzania no mpampiatrano ny lalao. Nanambara ny mpanazatra Eric Rabesandratana fa tery ny fotoana ho an'ireo mpilalao saingy efa vonona amin'ny fiatrehana ny lalao rehetra ny équipe. La dynamique sera bonne puisque mentalement ils sont très motivés. Ils ont très envie de commencer les qualifications. Le meilleur endroit pour s'exprimer pour les joueurs, c'est toujours sur le terrain. Donc ça, ils sont très pressés d'arriver et de jouer. Donc après, voilà, ça vient. Le reste viendra naturellement, il n'y a pas de souci. Mais en tout cas, en termes de détermination et de fraîcheur dans la tête, il y aura aucun problème. Ni FMF no ray aman-dreny ankinan'ny équipe saingy olana ny arabolona raha ny fanazavana. Fasanganasa afakely makety ny Kianja Barea vita amin'ny voamaina izay no entina amintsika atao anatin'ity sary manaraka ity. Nandritra ny efa bolana teo no namolavolana izany ary olona 12 teo no nifarimbona nanamboatra azy. Teny ampasamadinika nijery mivantana ilay makety ny Kianja Barea vita amin'ny voamaina ary mitatitra antsika izany ansary miaro sorojravaka sy kasambola manana. Tazana misongadina manokana amin'ny akora nanamboarana ity makety ny Kianja ny Barea ity ny tsaramaso. Miampy voamaina hafa ihany nefa izany toy ny tsiasisa, lentille, voatsororoka ary soja. Ankoatr'izay ny kojakoja hafa, akora natody, plastika, baoritra hatramin'ny tarby. Novidiana teny La Réunion kely ny 5,900 ireo akora nampiasaina ankoatra ny voamaina. Mariana fa tena mirehatra ireo jiro eo a-Kianja. Ny jiro io zany amin'ny matetika asa nosy mamirapiratra anazy dia ny ezahana tena hoe namoaka endrika vaovao, loko vaovao, fahatsarana ao anatin'ny fahazavana mihitsy ireo jiro ireo zany dia mividiana teny La Réunion kely avokoa, teny no naorona ny tsirairay dia napetaka sy narafitra tsirairay izy. Andao trandrahana mihitsy aloha ireo zavatra ireo mba hampahafantarana ny olona hoe raha ireo no trandrahana dia inona ny zavatra ako ny eto anivon'ny firenena rehefa tonga eo amin'ireo ambaratonga ny rafitra tsirairay izao zavatra lehibe sogoavana hitantsika izao. 7 metatra latsaka kely eo ny halavan'ity maketin'ny Kianja ny Barea ity, 3 metatra latsaka kely kosa ny zakany. Mifanila aminy eo ny farina anosy, anehoany ilay tetikasa anosy mamirapiratra izay novolavolain'izy ireo mba hitondra zava-baovao eto amintsika ary ampahafantarina tsy ho ela ny fitondram-panjakana.
betsaka ny olona zany mangataka hoe somba azo alefa ao anatin'ny kianjaben'ny Mahamasina izy ity mba ho hitan'ny olona rehetra satria tsy ho ataony natao anatin'izao toeran'izao. Eto ny fitondram-panjakana mihitsy zay fa tonga any aminareo izao zavatra lehibe zao tsy azonay hoentinao ty raha tsy mahazo alalana any anivon'ny fitondram-panjakana. Efa bolana teo no nanatanterahana izao tetikasa izao. Olona 5 kosa no nanamboatra azy. Eny amin'ny laoty no misy ny foiben'ny fikambanana ary ety Ampasamadinika ny toerana nandrafetana ireo makety. Niandry ny biro vaovao ny OGM ny fanendreny sotena ny mpanao gazety ao anatin'ny Sony hoy ny tale jeneraly ny serasera eo anivon'ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera. Nazavainy fa lany efa ela ny fotoam-piasan'ny biron'ny olavitry ny mpanao gazety amin'izao ka ny fampiodinan-draharaha andavanandro sisa nosan'izy ireo ary tsy tafiditra ao anatin'izany ny fametrahana solotena ao anatin'ny Sony. Ny biron'ny olavitry ny mpanao gazety no manendry izay solotena ny mpanao gazety ao anatin'ny Seny raha nambarany tale jeneraly ny serasera eo anivon'ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera. Nazavainy fa efa lany efa ela ny fotoam-piasan'ny biron'ny OGM amin'izao ka ny fampiodinan-draharaha andavanandro sisa nosahaniny. Miandry ny fahalaniny ny birao vaovao ny olavitry mpanao gazety zany ny fanendrena io solotena ao anatin'ny Seny io. Ny ministère serasera sy ny kolotsaina tamin'ny alalan'ny sekretera jeneraly dia efa nandefa taratasy teny anivon'ny Seny nampafantatra ny filohan'ny Seny raha 20 oktobra no ataony fifidianana dia mbola tratra tsara zany lay fotoana hoe 20 oktobra fataperan'ny mandat ny mpikambana anatin'ny Seny. Io ny andiny fa 20 izay raha tsy diso anatin'ny le décret momba ny Seny dia milaza tsara hoe na tsy feno ary ny mpikambana anatin'ny Seny dia tsy manakana velively ny Seny hanao ny asany zay fa ireo mpikambana tratra aoriana dia manohy miandalana ny asa izay atao zany. Nampahafantarina teto ihany koa ny lisitra faran'ny mpanao gazety Matianina manerana ny nosy. 250 ny antota taratasy voaray. Mpanao gazety 7,500 no nahafenony fepetra. Nisy 12 tamin'ireo fangatahana kosa no tsy tafiditra tao anatin'ilay lisitra ka ny olavitra vaovao ny mpanao gazety no andinika ny momba azy ireo. Tiana ny manamarika ny aminay ity lista izay navoaka ity lista definitiva ny mpanao gazety Matianina dia lista hoentintsika hiatrika ny fifidianana lista électorale zany hoe tsy mbola isy fizarana karatra aloha zany zao fa ny olavitra ny mpanao gazety vaovao izay ho voafiditsika amin'ny manaraka eo zany no hanomeny karatra. Ity lista ity kosa dia ho atolotra ny olavitra vaovao zany mba ho bazy enganjareo andrafetany ilay tableau de l'ordre ary hanolorany an'izay karatra mamatiana mpanao gazety. Ho tanterahana ny sabotsy 20 oktobra ny fifidianana izay andrafitra ny birao vaovao ny OGM. Misokatra ny 13 septambra ny fametrahana ny antota taratasy firotsahako-vidiana ary mifarana ny alahady 20 septambra mitatao vovonana. 17 septambra no ampahafantarana ny kandida amin'ny fomba ofisialy. Ny fampelezan-kevitra kosa misokatra ny 30 septambra ary mifarana ny 14 oktobra. Isongadina ato anatin'ny aktuny vaovaon'ny fahasalamana, vaovaon'ny sosialy ary ireo vaovao maresaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Anetsiny maro ny fatram-bakisiny Johnson & Johnson ho afaran'ny fitondrana malagasy araka ny tatry ny filan-kevitry ny minisitra ny voaka omaly. Avy amin'ny famatsiam-bola tsy averina no ahafana manafatra izany araka io tatry io ihany. Tsy vaksiny ihany nefa fa mbola maro ihany koa ny tetikasa ampiasana ireo vola azo ireo zany ny fanazavana. Rina Fanisosy Dodarajanjato no mitondra ny andininy makasika izay. Fatram-bakisiny misy avaluetsy amin'ny Johnson & Johnson no afaran'ny fitondrana malagasy araky ny vaovao voaray avy tamin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra omaly. Famatsiam-bola tsy averina mitetina $100 noho ny fifandraisan-dahatra teo amin'ny fitondrana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena no nahafahana manafatra ireo fatram-bakisiny marobe ireo. Ankoatra ny vaksiny, misy ampahana natokana hividanana fampitaovana ahafahana mitsabo ny COVID-19 eny anivon'ny toeram-pitsaboana ihany koa ny vola. Tafiditra ao anatin'izany ny scanner, radiographie numérique, ambulance, eo ihany koa ny natokana hanofana drone hitondrana ny vaksiny sy ny fanafody any amin'ny faritra sarodalana.
Mariana fa isan'ny vaksiny nankatoavin'ny Académie nationale de médecine de Madagascar ny vaksiny Johnson Johnson. Any ivelany kosa tsy mitsah mitombo hatrany tany Covid-19 ao Israel amin'izao. Vao maika ny avy izany taorian'ny fidiran'ny mpianatra omaly. Manoloana izany, tsy maintsy ho asiam-panavaozana indray ny fanaran'ny fepetra ara-pahasalamana rehetra hoy ny tompon'andraikitra any an-toerana. Mitohy hatrany ihany koa ny fampisitrahana vaksiny ho an'ny mponina fanampanazavana. C'est le taux de contamination le plus élevé jamais enregistré en Israël. Tao anatin'ny herinandro izay tsy nitsahan'ny tombony trangana Covid-19 tao Israel. Tafakatra hatramin'ny arivo Israel izany taorian'ny fidiran'ny mpianatra omaly, izany nambaran'ny ministeran'ny fahasalamana tany an-toerana. Ity no taha ambony indrindra, voarakitra hatramin'izay nisian'ny valanaretina tao Israel. Efa ilay variant delta no mahazavahana ao an-toerana fa tsy ny Covid-19 amin'ny endriny teo aloha intsony. Izany indrindra no mahamora mianaka ny valanaretina ao an-toerana raha ny fanazavana. Tsy ahivana fa nisafidy ny hitana ny fidiran'ny mpianatra omaly iray septambra ihany ny tompon'andraikitra tao Israel, nateo aza ny fianaka ny variant delta. Fitilian'ireo mpianatra tsy maintsy hiditra an-tsekoly kosa no fepetra noraisin'izy ireo ny herinandro lasa teo. Ka niankina tamin'ny hery fiarovana ananan'ny sambatan'olona no ahafahana mihazo ny sekoly na tsy. Amin'izao anefa, hita ho tsy nahomby ny paikady nataon'izy ireo noho izao tany aby tao anatin'ny iray andro monja izao. Manoloana izany, tsy maintsy hoenjaniny indray ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ao an-toerana. Voalohany amin'izany ny fanaovana arivava. Raha eo amin'ny fanaovam-baksiny kosa, 700,000 ny mponina Israeliana amin'izao no efa nisitraka ny vaksiny fatra feno. Efa ny 700,000 amin'ny ankizy ihany koa no nisitraka izay fatra feno izay raha ny fanazavana. Efa ho avy tsy ela ihany koa ny fatram-baksiny fahatelo raha nambaran'ny ministry ny fahasalamana ny an-toerana. De la liste des lieux exemptés de restrictions de voyage. Betsaka ireo tanora eny amin'ny fatra ambany tanàna no manana vinana kanefa tsy misy mpanohana. Sokajiany maro anisa olon-dratsy aza ny ankamaroan'izy ireny, any ka tsy afa maneho akory ny heviny. Zava-dehibe ahafahan'izy ireo mihoatra amin'ny fiainana ny fanohanana azy, tahaka ny hita ao anatin'ny vondrona ambany tanàna amin'izay, izay mitarika ireo tanora mba ho liam-pivoahana sy rahina. Drina Fanily Sosy, Dodara Jaronjato. Matetika no voahilikilika ireo tanora eny ambany tanàna. Saika azo hitarafan'izany avokoa ny sehatra rehetra. Mila fanohanana nefa izy ireny mba ahafahany mivoatra amin'ny fiainana. Tokony antsoroka didy goavana amin'ny fampananana asa ho an'ny tanora ny fanjakana, raha tiana ny analany Madagasikara anaty fangotrana lalina raha ny fanazavana. Fa mila raisina tanana indrindra ny resaka asa. Ny asa zany no tena ifotoana hoe ahoana reo asa, ny asa tsy voatery ho asa isam-bolana fa akoatran'ny asa ihany koa dia neveriko ao anaty izay rehetrarehetra izay ny resaka mahakasika ny fiarahamonina, ny fierovana an'ireo tsirairay avy. Matetika zany rehefa hita amin'ny fiakanjon'ny tanora anankiray dia nieritreretina mpanendaka, mpangalatra, mpamono olona iny tsaraina ho amin'ny tsisy dikany ny valairany ilay ambany tanàna raha hita izy hoe miaina ao anaty izay rehetra izay. Tsy tokony ho any anatin'ny resaka fanendahana, tsy tokony ho any amin'ny resaka famakitrano, ny amelomana, ny ankohonana, fa ifanampy ka anjaran'ny fitondram-panjakana mandray fanapahan-kevitra aorianan'izao savaraviny ambany tanàna tona izao. Tsy mba misy manohana ny tanora eny ambany tanàna na dia manana vinona sy fanirinany mba handroso aza. Anikana maniry anao zavatra aza dia mihemotra satria manasa sy lasa lavitra akory. Manampy betsaka azy ireo hivoatra amin'ny fiainana sy anatratra ny tanjona kendreny ny teo anivon'ny vondrona ambany tanàna mirahina, izay manome fanampiana ara-pitaovana azy ireo. Aloha zany dia tsisy mijery zay fa ohatrany mitsidika fotsiny dia avy eo vita resaka eny dia samy miala. Fa ankehitriny zany zao mba manome maillot-an'ny kleba zany 2020 aloha mivamy mandroany ny première vague. Dia ny deuxième vague zany mbola mianja amin'ny manaraka. Sport dia ny resaka ara-tsosialy ny akiny ny ambany tanàna zany no jerena. Fampandrosoana no tanjona ao anatin'izao fampivondronana ny tanora izao. Maro anisy rahateo izany eto amintsika ka tokony hitadiavana lalana mba ahafahana mampandroso ny firenena fa tsy ho vesatra indray akory. Fahadibodrano kosa i États-Unis ny rambon'ny fandalovan'ny rivodoza ida no anton'izany. Voatery nandray fepetra entitra ireo tompon'andraikitra any an-toerana ary nametraka ny ameana any an-toerana. Namela takaitra tao New York ny rivodoza ida. Nitondra rotsakorana mafy tao New York ny aliny alarobia mifono ny alakamisy ity rivodoza ity. Tondraka ny rano noho izany. Misafito ireo maty tao anatin'izany. Voatery nanambarany ameana ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Araka nambarany sampana mpamantatra ny toetry ny andro nasionaly, voalohany no nisian'ny fanapahan-kevitra ametraka ny ameana izao taorian'ny tondradrano.
nandray fepetra ametraka ny ameana ihany koa i New Jersey. Ity tanàna ity izay tondraky ny rano ihany koa idina ifotony any Louisiana ny filoha Joe Biden amin'ny zoma ho avy izao. Tanàna nandalovan'ny rivo-doza hita voalohany tamin'ny alahady lasa teo. Maro ny trano rava tao anatin'izay, tapaka ihany koa ny herinaratra ho an'ny tokantrano aman'arivony maro. Izao kosa isika dia naraka ity fanadihadiana dokavarotra iarahana amin'ny PKS ity. Ny PKS akady fotsy dia faly miaravantsika isa tokantrano iray amin'izao takarivo izao. Miaraka ny ahafantaran'ny maro azy dia ny PKS akady fotsy dia manomana an'ireo olona izay hiatrika fanadinam-panjakana na concours administratif. Ka ny misy ao amin'ny PKS amin'izao fotoana izao dia zavatra anankiefatra. Voalohany amin'izay ny hoe agent vérificateur au contrôle financier. Io zany dia diplôme ilaina dia manana licence miakatra. Zany hoe maîtrise na master 1, master 2 na doctorat mihitsy ary. Faharoa manaraka izay dia misy ny acmil académie militaire bac plus 2 dia ny concours-n'izy io zany dia amin'ny 13 décembre 2021 ny agent vérificateur teo amin'ny 14 octobre 2021 ny concours. Dia manaraka izay ny ENECATO zany tsy ho afaka baka teo, tsy ho afaka baka amin'izao dia manomana droit économie gestion dia ny agro sy ny polytech reo zany ary ny farany dia momba ny NFA ny assistant d'administration niveau BPC dia ny adjoint d'administration niveau bac ary ny contrôleur du travail niveau bac reo dia efa nanomboka fa ny concours kosa dia amin'ny 3 novembre ary ny farafanaterana dossier amin'io dia 24 septembre avy izao. Dia ny agent vérificateur zany amin'ny contrôle financier 20 ka hatramin'ny 70 taona lasy vavy. Ny académie militaire koa dia lasy vavy 20 ka hatramin'ny 90 taona. Ny assistant dia 20 hatrany amin'ny 15 taona. Dia ny NECATO moa zany dia arakarak'izay fidirana ny NECATO zay. Ny ahitana ny PKS akady fotsy dia eo akady fotsy 30 metatra miala amin'ny shell raha ho any an-tanimena ianao, ary avy any an-tanimena ianao ka hiakatra dia 10 metatra miala amin'ny hectare. Ny telefôna dia 033 85 788 55 033 85 788 55 na 034 13 234 20 034 13 234 20. Mialohan'ny sarana dia ity arosoanao ny vinany mety toetry ny andro an'ny Rampitso Zoma fa 3 septambra 2024. Anomboana izany any amin'ny tapany avaratriny nosy fandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Diana sy ny faritra Sava 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimany koa ny rahona sy ny masoandro ny faritra Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka, ampiavaka ny faritra Boeny sy Melaky ny fisiana Rotsankorana. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimany koa ny rahona sy ny masoandro ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. 17 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Omalika ny andro ny faritra Bongolava, Analamanga, ny faritra Itasy, ny faritra Vakinakaratra. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. 12 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra hita any Vakinakaratra. Omalika ihany koa ny andro ny faritra Amoromani, ny faritra Matsiatrambony ary ny faritra Yorombe. Ifandiminy ny rahona sy ny masoandro ny faritra Vatovavy sy ny faritra Fitovinany ary ny faritra Atsimatsinanana. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. 40 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandiminy ny rahona sy ny masoandro ny faritra Menabe, ny faritra Androy, ny faritra Atsimandrefana ary ny faritra Anosy. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. 40 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Dia ny vinany mety toetry ny andro koa tompolasy tompoko vavy no manakatona ny logité amin'ity alina ity. Isaorana fiainanao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoana indray ny ekipan'ny sampana fampahalalam-baovao ho amin'ny Rampitso. Veloma tompoko.
Senjibatenma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Pantsoa vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflou. Paperline, le choix de votre succès. Oro, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nan'olotrano ni le JT. La vache qui rit nan'olotrano ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.